Eo amin'izay fanatanjahantena eo anivon'ny andrim-panjakana indray no hanohizantsika ny fandaharana amin'ity hariva ity dia natao tetsy amin'ny kianjan'i Mahamasina ny talata tolakandro teo ny famaranana ho an'ny taranja baolina kitra amin'ny fifaninanana ara-panatanjahantena hoentin'ny polisim-pirenena mankalaza ny fahadimy amby dimampolo taonany. Tamin'izany no nahafantarana fa ny ekipan'ny DRH no voahosotra ho tompondaka eo amin'ny taranja baolina kitra. Ankoatra ny taranja baolina kitra dia efa hiditra amin'ny dingan'ny famaranana avokoa ireo taranja hafa manomboka amin'iny herinandro ho avy iny. Taorian'ny nanokafana azy tamin'ny fomba ofisialy ny alakamisy 7 aprily lasa teo tetsy amin'ny kianja mitafo Mahamasina dia saika efa miditra tamin'ny dingana famaranana avokoa ireo taranja iraisana andraisana anjara amin'ny fifaninanana ara-panatanjahantena hoentina mankalaza ny fahadimy amby dimampolo taonan'ny polisim-pirenena. Ny talata tolakandro teo ary no nanatanterahana ny famaranana ho an'ny baolina kitra ho an'olona 11 tetsy amin'ny kianja Mahamasina. Famaranana izay nifandonan'ny ekipan'ny DRH sy ny DSP. Tamin'izany no nivoahan'ny ekipan'ny DRH miakanjo mena ho mpandresy tamin'ny isa 3-0 taorian'ny fanalavam-potoana. Nandritra ny 90 minitra anefa dia ny ekipan'ny DSP no nanindry. Fantatra moa fa sampan-draharaha 12 no nifaninana tamin'ity taranja baolina kitra ho an'olona 11 ity. Ankoatra ny taranja baolina kitra dia efa vita ny famaranana teo amin'ny taranja tsipy kanety be. Amin'ny herinandro ho avy izao kosa dia hiditra amin'ny dingan'ny ampahefa-dalana ny fifaninanana ho an'ny taranja basikety izay atao eny amin'ny kianjan'ny FIP Antanimora. Toraka izany ihany koa ny taranja haiady dia hiditra amin'ny famaranana etsy amin'ny kianja mitafo Mahamasina ny 4 septambra ho avy izao. Mialoha izay nefa dia hotanterahana ao amin'ny toerana io ihany ny dingana famaranana ho an'ny baolina kitra anaty efitrano. Marihana fa tonga nanome voninahitra io famaranana baolina kitra natao tetsy amin'ny kianjan'i Mahamasina io avokoa ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny polisim-pirenena sy ny fianakaviambeny.